Salama daholo e! Andraso hazavazavaiko kely ny asa ataoko satria mibaha toerana be le hoe réceptionniste. Zany hoe ny titre mety hoe réceptionniste fa responsable inona moa zany d'hébergement no no tena izy. De amin'ity hôtel ity zany an, hôtely somary ngedangeda ihany fa familial de birao anakiray ihany no misy. Ny birao anakiray ihany no misy an de ao amin'ny réception. Zany hoe titre zany azo lazaina hoe réceptionniste. Fa réceptionniste mantsy an, ny olana amin'ilay izy de amin'ny gasy zany de réceptionniste ary amin'ny hôtely Diavolana na hôtely Voahirana. De tonga ny camionneur de ah nisy niantso zay fa hanao réservation de manome la clé de na mandoa vola de zay ihany. Fa aty zany réceptionniste zany an, tsy vita hazavaina eto hoe inona ny asan'ny réceptionniste fa en tout cas ny asako zany an dia bureau, inona moa zany, mpiasa birao zany za zany e, satria ny mpiasa rehetra ato misy ny any amin'ny étage ny housekeeping, ny femme de chambre sy ny gouvernante rehetra rehetra de misy ny service manao ny inona moa zany ny bar sy ny mi-servir amin'ny restaurant, mi-snack izy ity. De misy ny service ny mpahandro, mpahandro ao cuisinier ao de misy chef cuisinier ah. De za zany a no miandraikitra ny administratif rehetrretra, ohatra hoe manao traduction ny menu a, ny cuisinier tsy zavatra fantany amizany fa omeny fotsiny hoe zao ny menu zao ny menu a, de za no mi-demerde manao an'le izy amin'ny teny isan-karazany. De eo amin'ny service za mi contrôler ny caisse njareo rehefa vita ny ny service, contrôler nao chiffre d'affaires, ny carte crédit, ny clôture de caisse, za mi contrôler anazy. De ny ao amin'ny réception zany de mi traiter ny email rehetrretra. Ny email tsy hoe hay misy karazana email, misy email avy amin'ny tour opérateur ohatra hoe booking na hotel réservation na ohatr'izany. De mi traiter an'le izy hoe normalement amzao fotoana zao a raha manao réservation booking anao de tafiditra direct ao anatin'ny inona moa système ny hôtel. Be dia be ny système ny hôtel ohatrany hoe Fidelio zao no tena malaza, de Protel, de Aida, Opera, Amenities. Tsy maintsy hainao daholo zany système ny hôtel, système de réservation ny hôtel zany raha ohatra ka tena hoe bon réceptionniste ianao. De Efa fantatrareo moa zany fa ny client koa farafahakeliny tokony miteny ianao aty amin'ny région alémanique tsy maintsy miteny allemand couramment ianao ary indrindra indrindra manoratra allemand couramment satria email no alefanao, facture na débiteur no alefanao, zany rehetra zany mila fahaizana correspondance amin'ny teny allemand, teny frantsay, teny anglisy na mandray an'le olona. De karazana email ny teniko zany misy email amin'ny plateforme de réservation en ligne de traiter-na ireny de misy email indray demande de cotation ohatra hoe misy groupe na inona moa zany mpanao ski na groupe na mpanao kayak ho avy misy misy eo amin'ny 60 zay na 100 zay a de migataka prix izy hoe zao ny isanay zao ny isan'ny vehivavy zao ny isan'ny ankizy a ny sakafo zay a petit déjeuner a de ataonao daholo zay calcul zay de mila salle de séminaire zay a de ahoana ny pause café a Groupe anakiray fotsiny a, efa asa indray andro sa roa andro mi traiter an'izany rehetra izany. Manao offre ianao de lasa any le offre de acceptation na tsia na misy modification. De hoe raha ohatra ka hiditra demi pension zay a de mila menu a, de inona menu? De ana menu indray de miresaka amin'ny cuisinier indray ahoana cotation a, misy vegetarien ve a, misy glucose fry a, gluten fry a, inona moa zany tsy mihinana gluten, misy vegan. Zany rehetra zany tsy maintsy iarahana miasa amin'ny cuisinier. Resaka offre fotsiny zay. De inona moa inona no mahasamy hafa ny réceptionniste amin'izao fotoana izao sy hatramin'izay a? Amin'izao fotoana izao azon'olona soloina ny réceptionniste satria misy hôtely zany tonga de manao réservation en ligne ianao a, de tonga amin'ny varavaran'ny hôtely ianao a, de tonga de automate de azonao numéro de chambre anao a, de clé électronique de misokatra io. Fa maninona no mbola mila réceptionniste? Satria be dia be ny zavatra azavaina. Ny receptionniste dia agence de voyage, agence de voyage manazava an'ireto. Zay dia ambagovangony fotsiny no nazavaiko zay fa raha tena idiran-dra lalina le réception a. Vaste be. Vaste be zay no mahatonga ny hoe rehefa mitady réceptionniste aty dia olona nianatra tamin'ny école hôtelière, olona nanao hautes études no manao réceptionniste fa tsy hoe hoe olona nanao CAP. Tsy tafavoaka amin'izany. CAP, raha ohatra ka manana CAP avy any France any nareo dia ho hita aty, dia ho hitantsika raha tafiditra réceptionniste nareo. Fa tena ankoatra ny fahaizanao an, langue anankitelo farafaharatsiny an, ankoatra ny diplôme-nao amin'ny fahafantaranao ny teny hôtellerie an, ny maitrise ny informatique, ny informatique hainao ny messagerie, hainao ny classement des dossiers amin'ny ordinateur, hainao ny programme, hainao ny word excel, hainao rehetrarehetra izany, dia na dia efa hainao daholo rehetrarehetra fa tsy ianao irery no candidat, zay dia tsarovy zay. Fa matoa le bandy mahazo an'le poste de izy no meilleur, tsisy afa-tsy zay, izy no meilleur. Fa raha ohatra ka hatsaran-tarehy hoe jeune sy mpamanjamanja, tsy miady aty zany, ny aty ny olona efficace, hoe ahoana ny ny avaliny ny client rehefa tonga, ahoana ny traiter ny dossier, ahoana anaovany cotation, zay no raisin'ny olona aty, fa aty tsy mila hoe manjamanja fotsiny de manome la clé de mitsikitsiky, tsy tafavoaka amin'izany. Zay zany ambangovangony e, ny asako zany de miasa birao amin'ny hotely somary lehibilehibe ihany izy ity a, de miasa birao manao ny administration rehetrretra, zay, sur daholo. De ato amin'ny réception no inona moa zany manao ny zavatra rehetrretra. Ny ny contrat ny mpiasa, ny debiteur, ny plan de travail, ny ankizy, ny inona moa zany, be dia be ny dossier administratif ato zany, ny ny dossier ny mpiasa sy ny chiffre d'affaires en comptabilité. Tsy maintsy hay daholo e. Manazava ny inona moa zany ny piste hoe hoe inona moa zany. Reto zao ny piste ary amin'ny inona moa téléphérique anankiray. Dia reto ny piste amin'ny téléphérique faharoa. Dia ao anatiny ao misy karazana piste isan-karazany ho an'ny ankizy, ny fivoahany amin'ny firy ny anona. Ny billet sy ny rehetra rehetra sy ny abonnement sy ny tag sy carte sy rehetra rehetra zany tsy maintsy hainao daholo zany satria ny client amin'izao fotoana izao ny client manontany amin'ny réception fa tsy inona moa zany tsy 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 manome la clé fotsiny zany e. Nareo zao tamin'ny hiver efa fanasorina izao amin'izao fotoana izao a efa zoma. Angebot offre, inona daholo ny offre, ny inona moa zany ny activité isan-karazany, ny parapente, ny événement, ny fitsangatsanganana, canyoning, randonnée, tony tsy maintsy fantatra daholo satria misy olona manontany hoe zay te hanao randonnée ary de ahoana ny any na ny toetr'andro rehetra rehetra tsy maintsy fantatra daholo daholo ireo. Sarobidy loatra zao ito cabrio. Ahoana ny fandehan'ity téléphérique ity misy olona ivelany ivelan'ny téléphérique no mandeha. Dia ireo lavaka rehetra ireo tsy maintsy fantatra daholo ahoana ny alina ny information io rehetra rehetra io. Zay ny asan'ny réception amin'izao fotoana izao. Le miteny hoe réceptionniste moa tsy manahirana be. Dia ankoatran'ny agence de voyage dia manao ny comptabilité, pré-compta, satria ny comptable tsy ohatran'ny taloha hoe alaina ny facture dia atao anaty carton kiraro dia alefa any amin'ny comptable, izy manao débit, crédit. Amin'izao fotoana izao efa informatisé dia izay zany no manao ny inona moa zany contrôle ny chiffre d'affaires, ny tags absolus, tags absolus, manao fermeture journalière. Dia mijery ny chiffre d'affaires, mijery ny rehetra rehetra, dia manao rapport alefa any amin'ny comptable. Zay amin'ny ino moa zany réception moa de toute façon za rery no za rery ny ao fa zay sy le directrice de rehefa repos de directrice manao an'le le asan'ny réception. Ah. De zay sy izy rery fotsiny ao amin'ny réception. De ny maha samy hafa an'le sisy fotsiny izy no manao contrat an'ny mpiasa, izy no manao embauche, chef personnel izy sy rehetra rehetra. De miaraka miasa ao zay sy izy a, jereo ange.